Ndao hidera am-pifaliana miaraka amin'i Joseph D'Af, Mialy Rakotomamonjy, Antsan'i Kristy, ao Antsahamanitra, ny alahady 18 jona amin'ny roa ora tolakandro. Joseph D'Af anisan'ny mandray anjara amin'ny dera am-pifaliana 18 juin ao Antsahamanitra. Tongava maro. Antsan'i Kristy an, faly manasa anareo ao Antsahamanitra amin'ny 18 juin amin'ny deram-pifaliana. Dia hiara-hihira isika, dia hiara-handihy, dia hiara-hifaly. Ho avy eo koa Mialy Rakotomamonjy sy ny mpandihy ary ny mpitendry rehetra. Aza adinoina ary alahady 18 jona ao Antsahamanitra, deram-pifaliana. Deram-pifaliana Antsahamanitra, 18 jona, tongava daholo e! Ndao hidera am-pifaliana miaraka amin'i Joseph D'Af, Mialy Rakotomamonjy, Antsan'i Kristy, ao Antsahamanitra, ny alahady 18 jona amin'ny roa ora tolakandro.